Nitrangana aitrano tetsy atao madinika tsimo ny atoandro teo trano mahery ny folo simba sinika azo ny may. Ny volana desambra ho avy izao no hivoaka ny paikady pirenena vaovao andina amin'ny kolokolo eto Madagasikara. Fitandroany ireo fakakevitra isam-paritra hoentina molavola io paikady pirenena andina amin'ny kolokolo io. Hiditra amin'ny andehan'ny faharoa ny antsika foara festival ho an'ny faritra analamanga amin'ity taona efatra amby roapolo amby roa arivo ity, ny roapolo ka hatramin'ny roa amby roapolo septambra izao no anatanterahana izany. Tonga indray ny fotoana ifanomezako aminao ato anatin'ny fampalambavao eto amin'ny televiziona Viva manatra ny Arabatoklasy tompoko vavy. Avao ny tranga samihafa avy hatrany no hoentsika isantarana izany hiaraka ny fanentana taminao ihany koa. Atao anatin'iny lohateny vaovao iny dia nitrangana haitrano tetsy atao madinika atsimo ny atoandro teo. Tokantrano maro sy masinika sy masinika azy no lasipatra mahita ao anatin'izany. Tsy nisy ny anana foy a na ny naratra sainy kosa tsy nisy azondraisina ny entana rehetra tamin'ireo tranotratra izay firehetana izay raha ny vaovao azo moa izany dia hoe fipoahana avy amina trano iray no voalaza fa ny andohan'ny afo. Mijery ny zava-misy marina teny toerana ihany koa ny namana Radoramanjatovy sy Kevin Ravonerson. Tokony tamin'ny iraika ambin'ny folora atoandro teo no nisy ho antihaitrano teo tamin'ny fokontany atao mandinika tsimo ity. Fipoahana avy tamina tokantrano iray ny andohan'ny afo raha ny fitantaran'ireo olona teto an-toerana nandritra ny fisehoany loza. Nihitatra tamin'ireo tokantrano hafa ny afo avy eo ary nisy masinika azo ihany koa no maiteto nandritra ny firetana ny seho. Lizy ma izay manasa lamba eto dia nisy zavatra mipoaka be avy etsy amin'ny trano etsy dia vao mipoaka lizy dia tonga dia niraka afo be dia izay zay vao ny antsonina. Dia rehefa avy eo mandra-piantsoantsinay olona sy makanananinanay teo a izao masinina iray manontolo mahay ny depôt fa ty manko depôan'olona anankiroa dia mahay be daholo tsisy raisina mihitsy ny ato na entana zao tsy fantatra tsony hoe aiza na aiza fa samy namamoaka daholo fa moa zany tsy hitanay zay aminy efa hoe tsisy ainana fofotsiny dia izay trano azo daholo nyireo reto aminah aloha ny hitako a fa lene vininy avy tao tsy fantako nafiry fa zaho tsy tafiditra tantsony fa nyteto aminay izao trano azo daholo na masinina na inona fa ny any anatiny ihany ny tena be dehibe fa ny anay ireo efatra ireo. Nisy tamin'ireo tompontrano tsy teto an-toerana nandritra ny sehoany loza efa maintsy nisy nyraisina avokoa ny entana rehetra tao an-tokantrano tamin'ny fotoana nahatongavan'izy ireo. Ho an'ny tiranga lehibe ity izao dia ireto akanjo teto ampelantanany reto sisa no azonraisina tamin'ny fotoana nahatongavany teto tamin'ny antsoatarobiny nandrenesany famainy trano fonenany. Ka ny ampitiaramana any amin'ny 67 hectara ny natsonaka aty mitsana efa nitoda tsy efa maidiny daholo fa de manjanako mivarotra ery tantsony natsona efa maidy olo ny trano efa tsy azo nidira natsona ireo mba voasarotra atao ireo tsy fantatra tsy haiko tsony ireo na inona ireo na inona taratasy a tranonay may eo taratasy fasanay a may eo nefa izay a mitehaka asa mony lamba nle ray aman-dreninay tsy fantatra izy azo atao tsony tsisy azo ny raisina tsony na vilina vilany na kolôty na slipy ninoninona toy ato maidolodolo aiza mba tany alehanay ary izy mba hanavitra ny fahavoazanay izao taratasy aloha ny tena mamay anay satria efa rahanay ireny dia inona ny tokony ataonay miatso anareo mpanao fanjakana izay amin'izao zavatra izao a tsy hijery fotsiny an'izao fahavoazanay izao. Ny fokon'olona noho ny fanometanana tamin'ny famonoanany afo mialohany natongavan'ny mpamonjy vohina tsy mbola fantatra izay toerana mety anatobinareo fianakaviana mahitrany taorian'ny lozany seho hoy ny lefitry ny sefo fokontany kanaovana antso avy amin'ny tompony andraikitra. Zava-tsy eto ampilantananay moa izany a satria mbola eo an-dalan'ny fanisany izao izay dia ny eto malamasinay izao a dia tokantsano anakivalo io zareo raha ny netomboni'ny afo moa izany a dia tatsy amin'ny ilan'ny atatsy a nisy zavatra ohatrany hoe mipoka be teo alohanan'izao zavatra vona mitsango izao a miakabetsahany fokon'olona eto aminay moa somary sahirana ao anatin'izay zavatra zay miantso ny tompo manjaiky mpanjakany izay mba hijekany izy zareo ireo raha lava izay satria nahany teo amin'ny toerana atorian'izy zareo ary a tsy manakialofana izy ao anatin'izay zavatra zay dia izay mba hetahetanay fokon'olona ety a izay tompo manjaiky za mba hijery akaiky anay a ny fitondram-panjakana. Efa tazana tety an-toerana ny avy amin'ny kommune Antananarivo renivohitra nijerin'ny zava-nisy nateraka ity hain-trano ity nanomboka voafehy ihany koa ny afo nanomboka tamin'ny fotoana natongavan'ny mpamonjy vohina.
Fakotron Zaitran Meteni Atomadin Zeden is Saint Cuny Arint Sekul Njudana Tetsi Apanjibavem Bumanar Navukan Pianata Telmufur Luna Rachatonatan Zanti Efanalefamu Atenemis Pedusi in an evening optal Zazanaracha Ireu Arakan Faptambavavam Nitupna Jackson even Seua Nitsifanaran and Fincha Mumani Fanangana Futraftas Nu Anisan Tena Fut Nulan Simis Manarakan Fincha Manson Fandinatan Ran Fanazavana Achanti. En soif, nous avons dit que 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 nous avons dit En bon an vran octobre, kusan fivuan ni valorisation EFPB telombropul soariv. En kotrei, misre fitaren na ton ni punna zay mi yisa teloriv. Yo aniv ni fitaleava nam sana ni tsara tanta na sniadem kulkul. Ma kaske ni fana li fan ket. Nu izandi, atsanga na lun vomeri sana manukana ni fandini an izandi. Isin fana tsarana sni fana fengana ni tultaret. Eo nivni komun ara indrindra sy andam ka tsy nisy sakana ny taratasy natolotra afilain'ny mponina amin'ny communauté Antananarivo renivohitra na ny boriboritany enina mandrafitra izany araka ny fanazavan'ny PDS moa izay rahantsika tahaka izao azo lazaina dia manomboka amin'ny volana octobre dia hivoaka ny valorisation ny FPB ary nareo koa dia efa afaka Ma kitia m commune urbaine na ny nivon'ny toerana efa voafaritra amin'izany ny amin'ny fandoavana ny FPB 2021-22 amin'ireo 3000 doléances nafangatahana na terny olona izany dia ny akamaroany dia momba ny fangatahana fanenana ny etra ny FPB 2021-22 On s'est fait un âge avis de paiement. En engagant les commissions Isaï, bas en apaka, wekena satekena, bas tout toukana, la direction toukana, nous amé ansei, amal ansei, toléance en afangatana Isaï. Ny volana desambra ho avy izao kosa no hivoaka ny paikady pirenena vaovao hiadiana amin'ny kolokolo eto Madagasikara araka ny nambaran'ny filohan'ny komite mitandro ny fahitsinana ny CSI Saondry Rabenarivo androany vitandroandro fakakevitra isam-paritra hoentina indrindra ary amolavola ireo paikady pirenena hiadiana amin'ny kolokolo izay dia neto Antananarivo moa izany no namarana anay izany Fantatra avokoa araka izany ireo olana misy manerana Madagasikara izany dia ahafahana mandrafitra ny paikady vaovao hifanaraka amin'ny filan'ny isam-paritra raha ny fanazavana hatrany. Ny andinindinin'izay dia rahantsika amin'ny Andriana Martina eo amin'ny sarany setra Andrianampo. Ny sehatry ny ady tany, ny tsy fandriam-pahalemana ary eo amin'ny fitsarana. Ireo no tena naraisana fitarainana betsaka tao anatin'ny fakankevitra isam-paritra notanterahin'ny CSI na ny komite mitandro ny fahitsiana tato anatin'ny tapa-bolana mahery izao. Fakankevitra izay nanomboka ny 20 aogositra teo tany Mahajanga renivohitry ny faritry Boeny, ny Toy tao Toamasina, Fianarantsoa, Toliara, Antsiranana ary ho an'Antananarivo nandritry ny roa andro izay nifarana androany. Tanjona ny hijereny ireo olana rehetra misy manerana ny Madagasikara eo amin'izay kolokolo izay ahafahana mandrafitra ny paikady pirenena vaovao hifanaraka amin'ny filan'ny isam-paritra hoy ny filohan'ny CSI. Hoe aiza izany ny toerana marary ny kolokolo, aiza no
soma tsy mitovy ny fiantraikan'ny kolikoly na ny ady entina eraky ny faritra eto Madagasikara fa hoe ohatrany hoe fijery avy eto Antananarivo fotsiny no ny entina iadiana amin'ny kolikoly dia ohatrany saika mitovitovy ihany io resaka fananantany sy ady tamy io moa zany no anisan'ny zavatra mivoaka voalohany ny resaka fandriam-pahalemana ary ny resaka Dingana faro, ao anatin'ny famolavolana ny paikadim-pirenena vaovao iadiana amin'ny kolikoly eto Madagasikara arak'izany ny fakan-kevitra izay natao io. Aorian'izay, iroso amin'ny dingana fahatelo izay andiniana manokana ireo lohahevitra ny tompon'andraikitra mialohany amoahana amin'ny fomba ofisialy io paikadim-pirenena vaovao iadiana amin'ny kolikoly io. Dingana fahatelo moa izany dia mbola hisy ny atrika asa nasionaly ary hoantsoana ho eto Antananarivo ireo izay nandehanjara tamin'ny atrika isaky ny faritra ary omena azy ny fitenenana anome ny fomba fijeriny avy amin'ny faritra misy azy tsirairay avy ary ny antenaina moa izany dia ho atolotra antsika rehetra ampafiry amisivy ny volana desambra izay andro resaky marenena iadiana amin'ny kolikoly mipaika antsika vaovao izay Ny efatra amby roapolo oktobra efatra amby roapolo sy roa arivo izao no fantatra fa anatanterahana io atrikasa nasionaly ankatoavana ny paikadim-pirenena vaovao iadiana amin'ny kolikoly sy ny fanolorana ny vokatry ny fakakevitra isaparitra io. Hiatra manomboka ny volana janoary dimy amby roapolo sy roa arivo kosa izany raha ny fanazavana ihany. Vaovao ny toekarena kosa indray ny fambolena volovary Safiotra sy ny volovary Fomifozano isan'ny paikady entina indrindra mampitombo ny atabo kabarety Madagasikara araka ny mafisy ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny sekretera-panjakana misana ny fahafitantena ara-tsakafo Tetsy Tanjombato androany. Ankoatr'izay miara-mientana amin'ny fanjakana malagasy ny sehatra tsy miankina amin'ny fanatratrarana ny vina ho fampiroborona ny fambolena ho hiatrany fanazavana ka antony indrindra ary mazava-dehibe ny hetsika ara-toekarena fiaza ny sokatra nanomboka androany teny antoerana. Sa Sylvain Anena Martina ary sehatra anjarampo. Miazakazaka amin'ny fahavitantena rabary Madagasikara ary paikady sy teknolojia mahomby no ampiasaina ho fanatrarany io vina io. Isan'ny irosoana amin'izany fambolena vary Safiotra na ary hibrida. Ny alatsinainy lasa teo tany Chine no nahazoany Madagasikara fiaraha-miasa ho famokarana ny masom-boly eto Madagasikara ary aorian'ny fampiasana azy ahazo vokabary 8 hatramin'ny 20 taona isaky ny hektara ny tantsaha malagasy raha toa ka manodidina ny 2 taona isaky ny hektara ny vokatra amin'ny volovary mahazatra. Izay nisy fionana tamin'ny filoham-pirenena sinoa Republika Populaire de Chine andriamatoa Xi Jinping sy andriamatoa Andry Rajoelina izay filoham-pirenena malagasy izay ho fanamafisana ny fiaraha-miasa ny firenena roa tota eo amin'ny sehatra maro izay tafiditra ao anatin'izay a ny sehatry ny fambolena fanamafisana ny fanapariana ny volovary Safiotra izay efa hitantsika fa manerana ny faritra 8 manerana ny Madagasikara izany izao a no efa misitraka azy io ary manomboka amin'izao fotoana izao isika dia anomboka amokatra ilay masom-boly volovary Safiotra eo amin'ny velaratany 2 arivo hektara eo izay ho atomboka tsy hoela any amin'ny faritra Morondava iny. Izay no anisan'ny vokatra voandalana lehibe a nentin'ny filoham-pirenena tany Chine moa izany ary ao anatin'izay ihany koa ny fanomezana ny fiofanana ho an'ny tantsaha malagasy a. Tsy ionona fotsiny amin'ny teknolojia hibrida isika manarak'izay fa ampiasa ihany koa ny tetikasa mpamokarana vary moderna Fomivoza mifototra amin'ny fanatsarana ny nofontany amin'ny alalan'ny fandrakofana bozaka ny fambolena ny Fomivoza ka rehefa tsara ny toetany azo antoka tsara ny fiakarany tambokatra. Ny teknika Fomivoza fantatsika fa efa misy andrana nataontsika eny amin'ny fefera-manga izao. Io andrana voalohany natao izay amin'izao fotoana izao tsika efa miara-miasa amina misy ekipa efa nofanina avany a Zimbabwe dia ireo izany a no ataontsika hoe manao ny atao hoe formation des formateurs. Ireo no manaparitaka amin'izay a amin'ny lavalinosy izay efa mametraka ny pekady ny ministera fambolena amin'izao fotoana izao hoe aiza daholo no ametrahana an'izay fa ilaina izany manaparitaka an'izay teknika Fomivoza izay fa fatatsara fantatsika fa zavatra roa samihafa io a zavatra roa samihafa io na resaka Fomivoza na resaka ry hibrida.
Mitohitra ihany koa fanampin'izay ny fampitomboana ny velaratany pambolena, ny fametrahana fodravitra sara-pamokarana, ny fampitaovana ny tantsaha ary ankoatr'izay misokatra sy mifanometanana amin'ny sehatra tsy miankana ny fitondram-panjakana amin'ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra. Ka mandritra ny hetsika Foire Internationale de l'Agriculture na ny FIA izay atao etsy amin'ny hazovato Forêt Lotanjombato, manolotra ireo soa fanararoatra na ny opportunité d'affaire ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana. De efa mipetraka ihany koa amin'izao fotoana izao ny PECAD izay mamaly an'izay vina sy izay politika ny akapobeny fanjakana izay a amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana, izay PECAD napetraka ao amin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana, izay miara-miasa tanteraka amin'ny sehatra tsy miankina, satria araka ny voalazako teo a apetraka antsika ny PECAD a nefa ilaintsika ny miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Izay moa ny ataontsika hoe partenariat public privé, izay anisany ihany koa avokavoka ahafahana manatratra an'izay PECAD sy fanamby napetraka izay. Androany no nisokatra ary aritra efatr'andro ny hetsika ara-toekarena FIA na Foire Internationale de l'Agriculture. Mandritra io fotoana io, mifindra ety ny birao ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana ahafahana mifanakalo hevitra amin'ireo tantsaha sy ny sehatra tsy miankina raha araka ny fanazavana ihany. Manomboka eto kosa no hitondrako aminao ny publi reportage nahazo famatsiam-bola mitentina hatramin'ny 100 tapitrisa ariary avy amin'ny FMFP na ny kitapom-bola malagasy ho an'ny fampiofanana arakasa ny simabio ho ampiasaina amin'ny fampiofana tantsa sy ny teknisiana moa mahery ny arivo itetipolo io atao anatin'ny heritaona ihany koa dia aparitaka amin'ny faritra 200 raha ny fanazavana hatrany. Hendrena ny azahoan'ireo mpisitraka tsena sy lalam-barotra manaraka ny fenitriraisam-pirenena ao arin'ny fampiofanana izay avatao. Publi reportage. Enne tsy tapitrisa ariary ho an'ny tombontsoam-pirenena amin'ny alalan'ny fampiofanana itona tolotra ny syndika ny mpamokatra biolojika na ny simabio ity. Avy any amin'ny FMFP na ny kitapom-bola malagasy ho an'ny fampiofanana arakasy sa ny famatsiam-bola ka ho ampiasaina avy hatrany ho fampitomboana ny fahaiza-manao n'ireo teknisianina sy ny mpamokatra araka ny fanazavana mba ahafahana manatsara ny kalitaon'ny vokatra manenjika ireo fepetra sy fenitra iraisam-pirenena eo amin'ny famokarana biolojika. Le biohorizon ity zany a dia ahafahany simabio anao formation ana olona eo amin'ny 1000 personnes eo de sur région 200 eran'ny Madagasikara. Le traikefa atao zany a dia ohatra zao hoe ao anatin'le réglementation européenne misy hoe fitantanana coopérative ohatra le réglementation européenne momba ny hoe traçabilité fahaiza-manao zany momba ny izay traçabilité kalitao a indrindrindra hoe ahoana nafahana tsy manafangaro ohatra ny vokatra biolojika sy ny vokatra tsotra dia mazava azy koa manamafy ny fahaiza-manao fanaovana vokatra toy ny composta ohatra na biopesticide. Izy io moa zany dia tena ampiasaina ahafahan'ny mpikambana atao amin'ny simabio sy ny mpiara-miasa ao amin'ny simabio a mba hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena sy ny anaraka ny fenitra izay ilaintsaina ivelany. Zay zany tena ho ampiasaina ity vola sy famatsiana avy any amin'ny FMFP ity. Tantsaha miara-miasa amin'ny orinasa mpikambana eo anivon'ny syndika ny mpamokatra biolojika no azo ny fampiofanana raha araka ny fanazavana. Isitraka izany ihany koa ireo teknisianina avy amin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana mba ahafahana mampita ny fahaiza-manao. Ny fampiofanana ho atao izay mitohy amin'ny fampianarana ary hiafara amin'ny famaliana ny filan'ny tsena. Dia mamatsy vola fampiofanana ny FMFP fa tsy hoe manao fampiofanana. Ho an'ny FMFP zany misy karazany ireo le famatsiam-bola zay atao a ao ny famatsiam-bola ny orinasa mamerina amin'ireo zany ny ampahan'ny cotisation zay nataony a natanterahany ny formation professionnelle ho an'ny mpiasa ao aminy. Fa ankoatran'izay koa dia misy alefo financement additionnel ka ny anton'le famatsiam-bola zany a dia indrindraindrindra mahakasika olona maro aloha ty projet d'intérêt national prioritaire tia mahakasika olona maro a 1000 personnes ozy izy teo a ary indrindraindrindra ny manosika anay amatsy volan'izy ihany koa dia ny hoe
tsy manapaizana itomemepona ireo izay misitraka fa matsimbola fa mba avy hatrany dia efa mba hitataratra ny hoe ho aizy izy ireo a inona no ataony izany. Aritra heritaona ny fampiasana ny famatsiam-bola 100 tapitrisa ariary avy amin'ny FMFP ho an'ny Simabio. Ny fanolorana ny taratasim-bola izay natao tetỳ amin'ny Azovato Forelo Tanjombato, toerana anatanterana ny Foire Internationale de l'Agriculture. Miarahabantsika rehetra ny an-tokantrano indray a, izahay avy anivony bet 261 indray moa izany no vahiny amin'ity anio takareva ity. Miarahabantsika rehetra ny an-tokantrano, ny anomboantsika anazy avy hatrany dia ny volabe miandry antsika manomboka rahampitso zoma mitohy izany volabe izany satria 4,5 milliard d'ariary no miandry antsika amin'ny zoma 13 a, tsy hoe vendredi 13 io dia ho ratsy akory ny a, engane ho tsara tokoa io vendredi 13 io, engane isa azo izany volabe izany satria 4,5 milliard d'ariary io izany no miandry antsika samedi ny vendredi 13 ans, samedi 14 ans, ary ny dimanche 15 ans, samy 4,5 milliard daholo no miandry antsika amin'izany ao anatin'ny hazakazan-tsoavaly ka inonantsony ny andrasana ao anatin'izany efa volabe izany no miandry antsika ao anatin'izany. Avelantsika ao ny ao anatin'izany hazakazan-tsoavaly izany a, volabe io izy izy teo iny a, ka manasanao avy hatrany a anaraka an'ireo sopapa rehetra izay misimisy any ambadimbadika any. Ka avelantsika io izy any amin'izay a, averintsika indray ny ao anatin'ny Sportibet indray tsika. Ao anatin'ny Sportibet a, hiditra antsika izao a ao anatin'ny Champions League manomboka amin'ny atalata ho avy izao a 17 izy io, amin'ny 18 ihany koa dia efa manomboka ao anatin'ny lalao mafana dia mafana trano satria ahitany Manchester City tsika izay fanandrina amin'ny Inter Milan. Hitantsika daholo izany lalao izany ka manasanao avy hatrany a hitsidika ny tranokalan'ny bet 261 ny www.bet261.mg mba hahafahanao milalao an'izany lalao mahafinaritra be izany. Ka eo ihany koa ny lalao loto a, tamin'ny omaly zao a olona folo be zao no nahita ny tarehimarika telo amin'ny efatra tao anatin'ny 450. Mba eritrereto hoe olona saika hoe olona folo zany nahazo 20 million d'ariary a avy aty amin'ny bet 261, asa nahoana izy ireo anatin'izany hoe anova fiainana ve zany zavatra zany hoe inona ny vinavina ao anatin'izany. Raha toka ianao mijery any any an-tokantrano io a te hazo an'izany koa ndao ilalao hiaraka aminay a. Izy io dia misy eny anivon'ireo point de vente reny trano maintsomaintso kely reny a, na ihany koa miditra avy hatrany ao anatin'ny tranokala bet 261 na ihany koa milalao amin'ny alalan'ny USSD. Safidio fotsiny tarehimarika ianao a dia efa afaka milalao ianao ao anatin'izany lalao loto izany. Ao anatin'izany lalao loto izany ihany koa misy ihany koa ny 535 izay ahafahanao misitraka 61 million d'ariary. Izy io dia miakatra miakatra foana isan'andro isan'andro raha toka tsy mbola vaky. Safidy tarehimarika dimy fotsiny ianao ao anatin'izany a dia azonao zany 61 million d'ariary no miandry anao ao anatin'izany lalao loto izany. Mariany hatrany a fa ireo lalao rehetra ireo dia afaka tambatrao avokoa, afaka lalaovinao avokoa, na izany 4,5 milliard d'ariary any anatin'ny hazakazan-tsoavaly, na ihany koa ny ao anatin'ny Champions League ireo lalao maro samihafa ao anatin'ny sport, na ihany koa ny ao anatin'ny lalao loto. Fitiny kely zany lazaiko zany a, sao de hoe very kely nareo a. Manomboka rapitso zoma 4,5 milliard d'ariary ny tirlira ao anatin'ny hazakazan-tsoavaly, ohatr'izay ihany koa ny asabotsy a, ohatr'izay ihany koa ny alahady a. Raha tsy naombony amin'ny zoma averendray amin'ny sabotsy a, fa miandry anao ny 4,5 milliard avy aty amin'ny bet 261. De izay ihany koa nanaovako velomanareo indray amin'ity alakamisy takariva ity a, masoto daholo to. Kezakeza ralla, keza bose. Wazala, bazavnare kun rati e? Naya marlocho ul takche veyar si dazing. Aiza, onu mo zan nyak buna wen tunja tsim karit na si dazan rem zik tile. Oh, les brada. Kubukton Facebook to kone hwe mish fitili amay main po amumbang via si da. Inga mtu pashalama vatu kwa nanzai. Ol tiye, eva kubuna rive tam radio vas arti na yene mamay po na. Arti na kos vreva se krepe infale. Ya ya, kazaini li rapila shwe. Sady no sagnatria ka misy raiky vo a da fa misy ny fandrisana tagna sy fitsaboa atao mialoha. Ry tanora, aza atao tsara ny manao fitilina antsimo karetina VIH sida iny ny tompahasalamana. Maimaim-pony izany ary voaja tanteraka ny tsiambaratelo ny valiny.
Ny fampalambavao no anasana anao raha izao anao vao miaraka aminay eto amin'ny televiziona Viva Fantaratra fa hitra amin'ny andiany faharoa ny hetsika foire festival ho an'ny faritra Analamanga amin'ity taona 2020 ity ny 20 hatramin'ny faharoa amin'ny 20 volana septambra ho avy izao no anatanterana izany etsy amin'ny kianjambare mamasina tanjona indrindra ao anatin'ny tetsika ity dia ny fampafantarana ny faritra Analamanga hitondra fanazavana amintsika misimisy kokoa momba izay ny namana Radramanjatovo sy Kevin Ravonerson. Hetsika raha ekonomika, ara-kolotsaina ary karnavala lehibe, ireo no hita mandritra ny hetsika foara festival Analamanga andehan'ny faharoa izay ho ataony 20 ka hatramin'ny 20 septambra izao. Ho hita mandritra ny hetsika avokoa ny zava-misy amin'ireo distrika 80 mandrafitra ny faritra Analamanga. Trano efa maherin'ny zato no ampiraty ireo otrika harena manerana ireo distrika 80 ato anatin'ny faritra Analamanga ireo. Et bien, on a eu le festival des fois, ça nous est. On a tout fait trop de monde, on a eu des fois 1500 stands de formassage, en français, et on a mis ça. Tout le monde a eu le stand, c'est un pratique, il faut que tu aies déjà mis ça dans le mac, et il fait un bonheur. Nahitana fambiazana ny hetsika raha ny tamin'ny andehan'ny voalohany tamin'ny taondasa ho ny sekretera jeneraly ny faritra Analamanga. Antony nirosoana amin'ity andehan'ny faharoa ity mba ho fanoizina ny hetsika fampafantarana ny faritra Analamanga. Hiavaka ihany koa ity andehan'ny faharoa ity raha oharina tamin'ny andehan'ny voalohany. Ny tena izay ny tena antom-pisiana ary izay ny tena antony nanaovana ity foara ity izany ho fampafantarana hoe ireto a ny eto Analamanga, ireto avy a no karazana fambolena, karazana vokatra amin'ny sehatra rehetra misy eto amin'ny faritra Analamanga. Efa fantatritsika moa izany fa monsieur le gouverneur mahalehibe ny faritra Analamanga anazy a dia miezaka hatrany ary niezaka hatrany a manohana ireo tantsaha ireo a sy ireo mpisehatra rehetra amin'ny asa tanana dia izay indrindra ny tena antom-pisiany a ity a foara ity a natonga anazy a mbola eto moa izany hatramin'izao a satria hita mihitsy ilay izy hoe sehatra anankiray ahafahan'izy ireo mivelatra, ahafahan'izy ireo mampiseho ihany koa, mameho ny feony moa izany ny filazantsika azy a raha ny marimarina kokoa. Isatrany niseho iarahana amin'ny mpanakanto malaza mandritra ny 3 anatanterahana ny foara festival faritra Analamanga izay ho atao tsy amin'ny kianjany bareany 20 ka hatramin'ny 20 septambra izao. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana kosa indray nahazo fampitaovana fiara tsy mataho-dalana misy 120 ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fampitaovana vokatry ny fiara miasa niarahana tamin'ny UNICEF ary natolotra ihany koa tetsy amin'ny hôpitaly Ashera ny folakandro teo. Entina manatanteraka fitinin'ny fotony ireto fampitaovana ireto nahazo baiko anatanteraka izay fitinin'ny fotony izay avokoa ireo fitaliavana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ka antony nampitrahana azy ireo ireto fampitaovana tsy mampitaho-dalana ireto. Nametraka ho zava-dehibe ny fahasalamam-bahoaka ny filohan'ny repoblika hatramin'ny fepitoam-piasany voalohany hoy ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka ary isan'ny voafatra ao anatin'ny politika ny ankapobeny fanjakana amin'izao ny fijerena maha-olona ka manan-danja lehibe amin'izany ny resaka fahasalamana. Nambarany fa isan'ny fandaharana asa lehibe eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny fijerena ny fahasalaman'ny reny sy ny fahasalaman'ny zaza, eo ihany koa ny fanaovam-baksiny. Tanjon'ny ministera moa dia nisitrahany taolobe ny tolotra ara-pahasalamana manaraka ny kalitao. Tontolo ny fandriam-pahalemana kosa indray tafapetraka ny komity loharano a natao andridrana ny fandriam-pahalemana ao amin'ny kommune ambanivohitry Lakakabe distrikan'ny Iosy faritra Iorombe. Ity kommune ity a dia isany naharaisana trangana alatrombo matetika raha ny fanazavana. Ny fanaiky kosa ny fokon'olona sy ny vatanin-dehilahy manerana'ny fokontany misy sady ny folon toerana fa ifanometanana amin'ny mpitandro ny filaminana ifongorana indrindra izay asandahalo izay fanadidina. Kommune isan'ny araisana fitarainana momba ny alatrombo matetika ny kommune ambanivohitry Lakakabe ato anatin'ny distrika ny Iosy faritry Iorombe. Ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay napetraky ny mpitantana ny tanàna ho laharam-pamehana ka antony nirosoana tamin'ny famoriana ireo olobe sy vatan-dehilahy ary ny fokon'olona tao an-toerana ny fiandohana ity herinandro ity. Ao anatin'izay ny fandrindrana resaka ara-piarahamonina indrindrandrindra moa izany dia tena mirongatra dia mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana aty amin'ny izay kommune misy anay dia manao ezaka amin'izay fampanao tagnamaro ny resaka tsy fandriam-pahalemana miaraka amin'ny vahoaka miaraka mpitary filaminana
Arakzani, tafapetra kani komiti luaranfu. Teto izay sana ni fandrindrana ni fandriam-pahalemana na ho an'ny kaominy Lakakabe manana solotena mandrafitra izany avokoa ireo fokontany 50 mandrafitra ny kaominy. Ny zava-dehibe dia nanaiky ny hiara-iasa amin'ny mpitandro ny filaminana ihany koa ireo vahoaka ny Lakakabe. Andarin'ny Rimafy miaro ho antoky ny fampandrosoana ny fotony. Nisy tokoa ny hoany ny fidinana ny fotony izay tato amin'ny kaominy ny Lakakabe namorina ny vahoaka anatin'ny kaominy rurale ny Lakakabe. Teto moa dia solotenisa fokontany no navory vatandela 50 isaky ny fokontany izay fokontany 50 mandrafitra ty kaominy Lakakabe ty. Nametrapetraka paikady hoentina miady amin'ny fandriam-pahalemana satria tatoato nanombona anazy tato amin'ny kaominy ny Lakaka dia misy nitrangana tsy fandriam-pahalemana eo amin'ny alatr'omby dia izay no nidinana ifotiny aty manome ny fampitokisana ho an'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana. Nanatanteraka ny titika ihany koa teto ny ben'ny tanàna ny kaominy Lakakabe fomba ny fokobary izay hoentina manao velo rano ifampitondrana izay natao tamin'ny alalan'ny fandatsahan-dranomby. Ankasitrahantsika ny namana Andrenaina Martina sy Setra Andrianabo mitondra antsika tao anatin'ny fanadihadiana iny fa iny ihany koa no mampita antsika eo amin'ny vaovaon'ny sosialy mitony asa tanany maro tanterahampony amin'ny fokontany samihafa ao amin'ny kaominina ambony vohitry Manoro miompanay indrindra amin'ny fanamboarana ny foto-drafitrasa atony ny lalana eo ihany koa ny fanatsarana ny fananana iombonana. Ny sombam-bavoaka voafito amin'ny distrikan'ny Manoro ary Manasoa Natongo no namatsy fitaovana dia manentana indrindra ireo mponina amin'ny asa tanany maro manerana ny distrika. Ity solombam-bahoaka ity ihany koa izay efa nanao antsoavo amin'ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny anamboarana indrindra ny tetezana ao Ambalafasy Ampitakio sy Arsanary izay anisan'ny tena ravan'ny rivodoza. Fanadihadiana iray antsika amin'ny Nate Tsakotomavy. Mitokamona tanteraka ireo kaominina sasantsasany eo amin'ny distrika ny Manoro noho ny fahasimbana ireto tetezana eto Ambalafasy Ampitakiosy ary Sahanary ireto. Mijaly amin'ny fifamezivezena noho izany ny mponina indrindra amin'ny fitaterana ireo vokatra satria voatery mandeha lakana ny mponina. Tsy vitany asa tanamaro nefa ny fanarenan'ireo tetezana izay ravan'ny rivodozy ireo satria mila asa goavana hoy ny solovam-bahoaka ny vovonana Irmar voafito tao amin'ny distrika ny Manoro Manasoa Natongo ka efa nanaovany antso avo amin'ny ministeran'ny asa vaventy ny anamboarana azy ireo. Ho an'ireo asa vitany mponina ao an-toerana amin'ny alalan'ny asa tanamaro kosa dia mitohy hatrany izany toy ny fanamboarana ireo lalana toy ny eto amin'ny fokontany Bemangahazo sy Maroahitra izay nantanterahan'ny mponina ny asa fanamboaran-dalana. Ny solombam-bahoaka kosa no mamatsy ny fitaovana samihafa ahafahan'ireo mponina manatanteraka ny asa ary nitanterahina sy toy manerana ny fokontany eto amin'ny kaominy Manoro izany. Fotoana izao dia manomboka ny tanamaro firaisankina izay ny sokafan'ny depute Andriamatoa depute Donatanga dia sy misaha mitoy izay fa dia mbola manohy hatrany ny asa tanamaro aty amin'ny fokontany Bemangahazo kaominina Rirarina Manoro kaominina Iribenina Manoro dia hitanay fa misaotra ny depute Donatanga izahay satria misy fahasoavana zao ny lalana aminay aty dia efa miasara ny lalananay satria izay isan-kerignandro isaky ny alakamisy zao zay dia manao asa tanamaro tahaka izao. Ny fanentanana nataony solovam-bahoaka no nahafanana hita izao vokatra izao. Mandray anjara mavitrika ihany koa ireo mponina noho ny tombontsoa azony amin'ny fahavitan'ny lalana. Ny fitaovam-panadiovana toy ny angady, ny borety, ny kofafa sy ny maro samihafa kosa no anisan'ny vatsiny solovam-bahoaka ho an'ny mponina. Tsy eto amin'ny kaominina ambony vohitry Manoro ihany fa isandrahaka manerana ny distrika ny asa tanamaro ary ny fanazavana. Lafim-bavaova kosa indray tsy mbola naray fitarainana momba ny fahasarotana mifakanany taratasy ilaina amin'ny firosakovitiana eny amin'ny sampandraharam-panjakana ny mpandrindraparitry ny vovonana Irmara Mahatsatra ambony atreto raha ny fanazavana nomeny androany. Ho an'ny vovonana Irmara dia manaja ny rafitra izy, manaja ny fitsipika ifampifezana ihany koa ao anatin'ny vovonana, ao anatin'ny rapirenena. Ny fanajana lalàna manko ny tena mahatany demokratika ny tanytandalàna ny firenena iray raha ny fanehoan-kevina. Seno Janelato. Tokony ho sarotiny amin'ny fampiaran-dalàna ny mpanao politika fa indrindra ireo solombavam-bahoaka mpanao lalàna hoy ny fanamaria ny mpandrindraparitry ny vovonana Irmara ao Mahatsiatra ambony androany. Ny fanajana lalàna manko no anehoana ny mahatany demokratika sy tanytandalàna ny Madagasikara.
zalo zany tsy dia tena mieritreritra loatra an'ilay hoe asarotina satria tadidio tsara fa tany demokratika tsika ary miaina anatina fifidianana ary indrindra ny fifidianana be ny tanàna zay andraisan'ny vahoaka anjara mivatana dia anisan'ny fifidianana tena saripady ary ilaina amin'ny fampandanan-draharaha eo anivon'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana zany be ny tanàna zany ary voafaritry ny lalàm-panorenana zany ka raha ohatra hoe inona moa ny tokony ho tombontsoa ho azon'ny fanjakana raha ohatra hoe akasarotina izany zavatra tsara sy azo soa ny fiainam-bahoaka izany fa ny fepetra kosa everiko fa rariny sitsy ny raha petraka amin'ny tokony manandrify ny vanim-potoana sy ny fiainana ankehitriny. Tsy mbola nisy kosa hatramin'ny androany ny fitarainana voarainy mikasika ny fahasarotana amin'ny fakana ny taratasy ilaina amin'ny firontsahan-kofidiny any amin'ny sampan-draharaham-panjakana ao Matsatra ambony hatreto. Misavanokana aloha amin'ny mpanendram-paritra mbola tsy dia naheno fitarainana tamin'ireo kandida anatin'ny faritra ao Toamatsiatra indrindra fa ny ao Fianarantsoa izay misy kandida maromaro ao mbola tsy naheno fitarainana aloha fa henoko fotsiny ny resaka ataon'ny namana ato anivon'ny solombavam-bahoaka ato ny mombany hoe ny 211 bis somary manahirana misy ihany koa ny fakana taratasy sasany ka io ny antota taratasy a amin'ny fanjakana dia misy ny fepetra tsy maintsy arahana rehetra izay le lalàna efa nyarahana nanapaka natolotry ny tamin'ny voamera fifidianana tamin'ny seny izyany ary lalàna efa mipetraka foana koa ny momba nyireny fikarakarana ny antota taratasy filatsahan-kofidiana ireny ka tokony tsy maintsy miatrika izany tsika rehetra izay latsaka hofidiana satria izay le fepetra efa napetraka ary efa nahazo fankatoavana teo anivon'ny governemanta sy ny seni zany ny lalàna izay napetraka ho ampiasaina amin'ny fifidianana be ny tanàna izany. Nao mafisy ny fanivovonana irimara dia manaja rafitra no sady manaja fitsipika hifampifehezana na anatin'ny vovonana io na anatin'ny fiatrehana ny raharaham-pirenena fa indrindra ny fiatrehana ny raharaham-pifidianana. Izao dia hoentina aminao misisy reto maresaka avy amin'ny faritra ireto orin'izay ihany koa nateraka otomavy no mitondra antsika ny vavao amin'ny fiteny frantsay misy ny horonantsary mitondra ny alohateny hoe bal perdu beu anasanao any an-tokantrano mame fotoanao ny tenako ho a manaraka indray velona tenako. Nozanana bisikileta ho fanampiana azy ireo eo ampanatanterahana ny asany ireo sefokontany rehetra misa empolo ato anatin'ny distrika Antsirabe voalohany isan'ny nampiasana ny volansiady 3.4 izao fampisitrana bisikileta ireo sefokontany rehetra atao anatin'ny distrika Antsirabe voalohany izao araka ny fanazavany nataon'ny solombavim-bahoaka irimara voafidy teto Antsirabe voalohany. Ka tamin'ity indray mandeha ity zany araky ny fandaminana na ny programme d'emploi napetraky ny namana solombavam-bahoaka teo aloha zay mbola solombavam-bahoaka ihany koa amin'izao fotoana izao a dia ny fanomezana bisikileta ho an'ny fokontany a 50 ho an'ny bepokontany izy io dia siady a taona 3.4. Mankasitsy amin'ny fizaranana izy io a dia nizaraina ho an'ny bepokontany tsirairay avy ary hoentin'zareo a manatanteraka ny asa eny anivon'ny fokontany a zay ediny tsirairay avy a eto amin'ny tanàna Antsirabe. Mankasitraka ny fitondram-panjakana foibe tarihan'ny filoha andro Rajoelina satria raha iresaka an'izany tetibola natokana ho an'ny sehatra izany tsika dia avy amin'ny fitondram-panjakana izany ary ny fitondram-panjakana no manome an'izany volan'ny vahoaka izany kararo ny raha misy ny fanazavana mankasika ny sehatra. Misy amin'ireo lalankely atao anatin'ny fokontany no tsy tonga na fiara ka ilaina ny fampitaovana toy izao hoy ireo tsy fokontany. Na ilaina azo lazaina amin'ny teny hoe zato isanjato satria ny antony a amin'ny fokontany misy azy ao a 15 kilometre rayonnaire tsy misy dia tômôbila zany fa dia tongotra lalankely madinika sy ny sisa eo anatrehan'izany raha tiana ho totosa ara-potoana amin'ny asa dia misy mitombo malady tena ilainay tompoko ilay izy. Nanao tatitra fohy momba ny asa vita nandritra izao fionana tamin'ny sefokontany izao ihany koa ny solombavam-bahoaka irimara ka isan'izany ny fanamboaran-dalana ny arahana tamin'ny faritra vakinakaratra sy ny tanàna Antsirabe. Namo lehibe napetraka dia ny hoe ny solombavam-bahoaka dia tokony manana birao ifandraisany amin'ny vahoaka, andraisana ny etaetam-bahoaka, andraisana ny fokontany sy ny lefitry ny fokontany mba
ici ny fifanakalozan-kevitra sy ny ambaratonga fahefana maro samihafa hoentiny eo anivon'ny fanjakana mpanatanteraka ka ahafahana mamadika azy ireny ho asa mivaingana ho hitenyny vahoaka tanteraka izany satria androany a dia ambarako ary fifaliana ho an'ny tenako namana désiré depité an'Antsirabe voalohany no mampafantatra antsika vahoaka rehetra tsy akanavaka eto amin'ny tanàna Antsirabe fa misokatra ny birao andraisana antsika rehetra ary misokatra ho amin'ny olona rehetra ihany koa eto amin'ny BMASy etapitany kominna ny birao nanamafatrany ny solombavimbahoakana Antsirabe voalohany fa tsy misy afa-tsy ny fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ihany no afahana mitondra fampandrosoana ho an'ny distrika an'Antsirabe voalohany. Efa nivoaka ny ambiro zandarimaria amin'ny pirenena rehetra manerana ny nosy ny lisitry ny mpiadina ho mpianatra ho zandary andehany fahasivy amby fitopolo na feny fepetra azo raisina eny amin'ny tomboparitry ny zandarimaria rehetra ny taratasy fiantsoana raha ho an'ny ety vakinakaratra dia isy ny fionana eny ambiro ny vondrotompom-pileovana vakinakaratra eny an-tany menakely rampitso ary hatao amin'io fotoana io ihany koa ny fizarana ny taratasy fiantsoana ho andreo tsy nahara izany fa nahazo sms na teny miafina ho andreo izay nafeny fepetra dia misy lisitra mivoaka any amin'ny groupement gendarmeria ny convocation moa dia efa nozaraina nanomboka omaly sy androany a any amin'ny brigady a dia ny fionana miaraka amin'ny tompona andraikitra rehetra eto amin'ny groupement vakinakaratra zany a dia atao eny amin'ny groupement eny an-tany menakely a rapitso maraina amin'ny valo nanahazo convocation zany ianao na tsy nahazo anisy mantsy a efa nahazo filazana tany anaty sms tamin'ny telefonina fa mety mbola lavitra tsy nahazo convocation a dia azo raisina eny amin'ny groupement vakinakaratra ny convocationny hoan'ny rapitso maraina. Misy ny fivoriana fanomanana ny fanadinana natao teto Antsirabe androany izay nandraisan'ny tompona andraikitra eto Antsirabe sy ny avy any amin'ny fobe anjara hataony sabotsy alady izao eny amin'ny CEG manara-penitra mahazo arivo manomboka ny valora maraina ny adina fiodinana voalohany ho an'ny maniry hiditra ho mpianatra zandary marihina fa manodidina ny dimanjato sy arivo ny mpianatra ho raisina amin'ity taona ity. Kaominina efatra indray no hisitraka ny rano fisotro madio noho ny fiaraha-miasa eo amin'ny ONG Elvetas ato amin'ny faritra Amoromani. Rano fisotro madio izay mamaly ny politika mpanjakana manome lanja ny maha-olona hoy ny governora paritra Amoromani. Ny talata raika ambin'ny folo septambra ity moa natao ny fametrana ny vady fototra ho any tao amin'ny kaominina ambanivohitry fiadanana distrika ny Fandriana sady afanimboan'ny atetika asa. Izay raha-miasa amin'ny ONG Elvetas mpiara-miombina atoka amin'ny fitondram-panjakana malagasy ny faritra Amoromani ary ny kaominina zany a no anatanteraka ny ity foto-drafitr'asa ity miavaka ty foto-drafitr'asa amin'ny rano fisotro madio atao androany ity satria dia raha tahaka ny mahazatra dia mijanona eo amin'ny borne fontaine biblika ihany no fitarenany rano fisotro madio fa ity zany a dia hiditra agny amin'ny tokantrano izay tandri fiandrany fa indrindraindrindra ho an'ny établissement publika rehetra tahaka ny sekoly ny EPP ny lycée ny CEG ny hôpitaly ny grande commune ny tsena zany rehetrarehetra zany zany a dia azo ny tandrify azo daholo amin'ny alalan'ity fitarena rano fisotro madio ity. Rano fisotro madio tanteraka mahasalama ny ato satria système de traitement anankiroa samihafa zany a no anadiovana ny rano ny rano nyvoakany amin'ny robinet any zany a dia rano azo sotroana avy fiatrana ary zay no mampiavaka ny tetika asa ndray mitoraka ty arahana amin'ny Elvetas. Tsy ny kaominina ny fiadanana ihany moa zany no anaovana an'izao tetika asa arahana amin'ny Elvetas zao fa misy kaominina efatra atao agnatiny ny faritra Moromania dia ny kaominina ny lakamisina Ambomahazo ny kaominina ny Satsio Ambomanjaka ary ny kaominina ny Ambato Fitorahana. Mitovy amin'izao ihany ny zavatra atao amin'ireo kaominina telo ireo inona fa izay tsy mahazo ny fiaraha-miasa amin'ny Elvetasy a dia efa misy koa ny mpiara-miombonatoka hafa amin'ny alalan'ny rano fisotro madio ato agnatin'ny faritra Moromania efa miasa zany a any amin'ny kaominina samihafa any ka dia isaorana ny filoham-pirenena satria dia efa namby apetra ny ao agnatin'ny andry telo hitantahana ny firenena ny fahinany maha-olona ao anatin'izany ny fahasalamana indrindraindrindra isaorana manokana ny filoham-pirenena andrindrajoelona
mijery ary tonga ty fotony teny ombeny ombeny hoe tsisy kominina hoha di ntsony amin'izao. Ny enina amby roapolo desambra izao no vitany asa andehany voalohany izay isitrahany mponina ny famatsiana ny rano madio ao anatiny afokotany telo sy ny renivotriny kominina. Raha amin'ny avolana aprily kosa no anomboka ny andehany faharoa amin'ny fanitarana ireo mpisitraka ny rano. Andehany voalohany a ity mandeha itina hoe sistema voalohany izay isitrahany kominina ny fiadanana ny renivohitriny kominina, isitrahany fokotany Ambohimanarivo, isitrahany fokotany Andrianivondrona. Fa amin'ny herintaona amin'ny avrila na mea manomboka ndray a ny hafa ka dia isaorantsika ny fitondram-panjakana nanomeantsika ity rano ity.